Un véhicule de remplacement, car l'assistance est gratuite. Eh oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Februarie, te-am propus să joi arivu, mă duceam iar abatu clasit cu vavi, tunga su injai, adunat nifam pala lam bovou, mana sa nou, anaraka izani, aceam nifarani, getoaj, reluat în bovou. Iatchkia ni la lofia di antwerana ularana fatel, anualna ni barini Madagascar, ifanduna amminije. Ni farana ni rekam telpulu zanuar teni, fanisana isantungacan, aton ni soni, ufana vozana ni listin fidi. Maierni iraieți și siftapcisa ireu efa voasuracea anaran. Nutukanana tamini fumba oficiali anjoanini iftuerana fanjinjanani asavunzumaik au amini BNGRC. Nangatakani vunjuna europeana anamp nisazi oanii rusi ni filu ukrainian. Idirantzika aveceanear ni la un. Tansa au fianarantsono mivelona amin'ny fambolena voaloboka sy ampiarina ny roborobo tany antoerana izany teo aloha saingy efa ny agoragora ny tsena ankehitriny hoy ny tansa ankoatrany fialandreo vahinina andohana dia sendran'ny loza voajanahary ihany koa ny fambolena tamin'ity taona ity mizaka fantsiantoka hatrany amin'ny atsasamanila any izao ireto ankohonana miaina amin'ny fambolena voaloboka ireto araka ny nambarany namelom-panantenana azy ireo indray anefa ny fandalovan'ny fikambanana ARV tany antoerany. Rina Fanirisosy, Rivonirina Tekaleo. Valonjato fototra no ambolen'i Laurent eto amin'ity tany voaloboka ity. Matratra roa taona isan-taona nivokatra, saingy noho ny avandra sy ny rika be nandalo teo amin'ny tanimboly dia tombanana ho zato kilaosy isa nivokatra amin'n'ity taom-piotazana ity ho izy. Mbola lanin'ny alika ihany koa ny ampahany betsaka amin'ny vokatra ka sady simba ny tanimboly fa tiantoka no iainan'ny mpamboly voaloboka eto Fianarantsoa amin'izao. Tsy masehaka ny masokareny intsony ny tombombaritra azo araka ny nambarany. Moa ny vokatsa amin'ity izao tokony ho agny amin'ny 2 taona agny nefa tratsy ny avandra sy ny alika dia mety ay mozato kilao aro sisa. Mahalany folo kilao agnatin'ny draiky andro. Eko mbô folo zany ve tompoko ro mihinana an'ity de ohatrany tena vakitratra agnao fa tiatiko de tena misy satria to voaloboka na eo amin'ny na 2 taona eo ve ro ay eo amin'ny 2 kilao eo 3 kilao eo de efa fatiatiko karitao i ro mamokatsa magnomenao eko mbô folo zany ve tompoko ro mihinana an'ity de ohatrany tena vakitratra agnao fa tiatiko de tena misy satria to voaloboka na eo amin'ny na 2 taona eo ve ro ay eo amin'ny 2 kilao eo 3 kilao eo de efa fatiatiko karitao i ro mamokatsa magnomenao zay ro tanjoko voaloboka ty fikarakarana tena be de pasy. Naomby ary tena androborobo nisy ampiariana ho an'ny famokarana voaloboka teto Fianarantsoa teo aloha. Tao anatin'ny 8 taona anefa ny totongana tanteraka izany noho ny fialandreo vahinina indray nivokatra. Tsy mbola nisy tohana avy amin'ny fanjakana ny asa fivelomanaizy ireo hatramin'izay. Miantoka ny fampananana asa betsaka ho an'ny mponina ny antoerana anefa ity volo voaloboka ity ka manana anjara feno amin'ny fampiroboroboana azy ny fanjakana araka ny nambarany ity iray mpianakaviany ity hatrany. Hitanay dia tokony hisody amboa manohana ny fanjakana amin'ny fambolena izay aby tena tadiaviny. Ody amboa tokony homena gnahy mpamboly satria ny alika ny ary voky ai koa mampianatsanaka ai ko agnatin'ny tapabola agnahy mikarakaran'ity tsy misy tombony zany de efa vakitratra fatibadanaka tsy maintsy ary 50 sy 800 aia zany reraka be tany ty a eo amin'ny 800 ao 800 fotsy eo zao 800 fotsy
Nefa mamoaka roa taona izay isan-taogno. De tsara zany tamin'ny Suisse. De zaho io miha korakora de faty atiko mandeha anahy de aleoko miova mety amin'ny valo tao. Naomby tsara tamin'ny faha Suisse. Le koa tao vao niavandry ty zao mety meny Suisse ana eo amin'ny ray tapitrisa eo aho tamin'ny faha Suisse père te io nanody aboa tsy misy aboa mikasika ny le ohatra zao vao niavandry indro zay de mety meny ray tapitrisa aho solony iny. Nandalo ity toerana misy tambo loboka ity moa ny filohan'ny fikambanana Anjomara sy Rivobavao. Andriamatoa Andry Raobelona mivady nandritry ny dian'ny tao fianaratsoa ny herinandro lasa teo. Nitafa niaraka tamin'ireo tantsaha izy ary ankafaliana tanteraka no nandraisan'ireto ankohonana kely ireto azy mivady. Miezaka manakaiky ny tantsaha araka izay azo atao ny fikambanana ARB ary mitondry izay voatsirambin'ny tanana ho tantsoroka ho an'ny tantsaha ihany koa. Antoka ho an'ny fampiroboroboana ny famokarana eto an-toerana rahateo ny fambolena tahaka izao. Vaovao ny fanatanjahantena kosa fiadiana izao tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa pirenena tsy mila mpilaravinahitra na ny tranony izay mizotra any Algeria hiatrika ny lalao fiadian-toerana ho larana fahatelo anioalina ny baleny Madagasikara hifandona amin'ny Niger. Ekipa izay efa nirava ady sahala samy tsy nitoky tamintsika nandritra ny lalao fitsapana tany Tunisia farany teo ny alohany nandehanana tany Algeria. Azo antoka fa isy fiovana ireo mpilalao iraika ambin'ny folo ijoro voalohany raha tsy ilaza antony afa-tsy ny faharatrany eo amin'ireo mpilalao tompon-toerana vitsivitsy fanadiadiana. Ny ravady sahala samy tsy nitoky ny bare Madagasikara sy ny mena Niger nandritra ny lalao ara-pahalalana izay natao tany amin'ny kianjany Lasigala to Barka Tunisia ny 5 janoary teo. Lalao fitsapana farana hatrehy amin'ny barea ny alohan'ny azonany Algeria hiatrika ny tranony. Tafita samy adiny larina fahatelo indray ny ekipa roa tontana io rehefa samy nintsana tao amin'ny lomanasadalana. Ny bare resan'ny Senegal tamin'nyisa aotra no ray, ny mena kosa no montsanyny Algeria mpampiatrano tamin'nyisa aotra no dimy. Raha nizotra ny reto ekipa ireto tamin'ny tranona dia samy tanany larina voalohany tao amin'ny vondrona nisy azy. Nahazo isa sivy isika rehefa nandresiny telo. Roa sy iray nanoloanany Ghana, nandresitsy ny ady amin'ny Maroc ary nanamontsana ny Soudan telo nohoatra. I Nigera kosa nyravady sahala samy tsy nitoky tamin'ny Congo sy nandresy rainy ohatra ny Cameroun ka nahazo isa efatra. Samy tafavoaka tamin'ny ampahefadalana. Bare nanilika Mozambika telo noray ary Nigera nandresy an'ny Ghana roa nohoatra ary samy resy tamin'ny lomanasadalana. Hatramin'izao ny ratana izao aloha dia tsy mbola nivoaka no mpilalao raika ambin'ny folo voalohany ajorony ry Maître Roro sy Bebeto ary Maître Loupe sy Bernardin. Azo heverina ny ovana izany noho ny fisian'ireo mpilalao tompon-toerana maratra toa ny Dadafara sy Datsiry. Voninkady mafy mpilalaontsika ary vonina hitondra medaly mody ka manantena hatrany ny fiombonam-po sy fanaoana malagasy tsy vakivolo. Lafim-baovao hafa kosa ny farana ny iraika amin'ny 30 janoary teo ny fanisana isan-tokantrano ataon'ny SENI ho fanavaozana ny lisitry ny mpifidy mahery ny iray hetsy sy sivin-tapitrisa eo ireo efa voasoratra anarany. Tsy mbola tratra ny tanjona satria mpifidy manodidina ny 5 hetsy sy 3 ambin'ny folo tapitrisa no tombanan'ny SENI andray anjara amin'ny fifidianana ho karakaraina manaraka. Mbola mandray amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana ireo fokontany mialohan'ny 10 jona fotoana anakatonana tanteraka izay lisitry ny mpifidy izay rindra tahiry sy dolfeur akotiniaina. Ny farana ny fanisana isan-tokantrano ataon'ny SENI ho an'ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy 5 amby 35 sy 5 arivo 7 alohalina sy 7 tapitrisa no voasoratra anarana hatramin'ny daty ny 30 janoary araka ny datitry ny SENI. Izany hoe 7 amby 40 faingo 4 isanjato ny tanjona napetraka dia ny anoratana mpifidy 5 hetsy sy 3 amby 40 tapitrisa isa. Mbola mitohy ny fandraisana ireo olom-pirenena feno eny amin'ny fokontany amin'izay fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy izay mandra-pahatonga ny 10 jona anankatonana tanteraka izany ary amohana ny rejisy mpifidianana sy ny lisy mpifidianana. De fepetra tsy hoe miala ndraikitra ny SENI a, tsy hoe miankina amin'ny SENI a ny fananan'ny olona karapanondro. Tsy ny SENI no manozara karapanondro amin'ny olona
Fa zay zany dia anisan'ny fepetra ataonay io hoe atraranay ny tanjona io an, meo karapanondry ireo olona 13,500,000 ireo. Fepetra faharoa dia ny hoe voasoratra ao anaty fokontany daholo ve ireo olona voalaza ireo. Zay mahatonga anay hoe manentana manokana an'ireo olona indrindraindrindra ny mifindra toerany findramonina mba hisoratra ao anatiny registran'ny fokontany. Isan'ny orana no sedran'ireo mpany sampifidy ny aratsian-dalana sy alaviran'ireo toerana sasany manerana ny nosy sy ny ampiakaranareo vokatry ny fanisany. Distrika isan'ireo ambony amin'ny tapy soratana anarana ny amin'ny bekily izay efa mananika ny 5,500,000 manaraka azy avy eo anosy be anala sy mitongy atsimo. Mahakasika ny mety sian'ny osika na ny fiverimberana ny anarana ao anaty lisitra dia nanambara ny isony fa tsy tazam-potsiny. Etatoa zany de teneninay fa ny osika ao anatin'ny lisitry mpifidy de voarara ny didy aman-dalàna ary ny seny de tsy ilefitra amin'izany fa mpafantatra ny fitsarana mahefa raha mahazo tatitra fa misy olona mitady anao osika amin'nya lisitry ny mpifidy. Io zany tsseny tsy afaka anakana olona aza manao osika ianao fa raha fantatra kosa izy hoe manao osika de zahay andray ny andraikitra zay tokony sahazanay. Anomboka amin'ny fanamarinana sy ny fanitsiana ny eo anivon'ny sony any amin'ny fitsasan'ny volana avrily any no akatona vonjimaika ny lisitra. Antony fiamoran'ny tetiandro io nanalavana ny fiampotoana nanaovana ny fanisana isatrano. Nanamafy indray andro an'ny filohan'ny sony andriana sedo fa tsy maintsy ho tanterahana amin'ity taona ity ireo fifidianana eto Madagasikara. Tsy mbola voafaritra ny tetiandro mazava saingy ao anatin'ny famolavolana izany ireo eo anivon'ny vaomira mahaleo tena misana ny fifidianana. Tsy andry ny fepotoana 50 iantsona ny mpifidy kosa ity rafitra ity ampahafantarana io tetiandro io ho hiatrany ny filohany. Tsy mbola vory ireo fepetra arabola vinavinaina hiatrehana ny fifidianana saingy tsy maintsy atao izay hahafahana mahita ireo tetibola ilaina hoy ny fanazavana androany teny Alarobe. Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniana atrany. Tsy maintsy isy amin'n'ity taona ity ny fifidianana ho fanajana izay voalaza ny lalam-panorenana mahakasika ny fahataperan'ny fepotoana hiasan'ny filoham-pirenena hoy ny fanamafisana nataon'ny sony. Iankina betsaka amin'ny pitsopitso ny tsy maintsy jerena mahakasika ny famolavolana ny tetiandro ahafahana mandrindra ireo karazan'ny fifidianana telo kosa no ahafahana mamaritra ireo daty. Ho an'ity taona ity dia tsy andry ny 50 iantsoana ireo mpifidy ny vaomera ampahafantatra izay tetiandro mpifidianana izay. Fa ny tiana ho tenenina dia mbola tena ao anatin'ny fepotoana antsika amin'izao fotoana izao fa izahay kosa dia mba hiezaka mba ho fantatry ny olom-pirenena aloha nia mahakasika ny tetiandro mikasika ny fifidianana. Izahay a dia miteny eto fa tsy andry an'ilay 50 anaovana an'ilay convocation des électeurs. Zay moko ny zavatra misy any hoe ny fanjakana avaky ny andiny ny faraiky amin'ny 50 amin'io lalàna zay nyteneniko teo io dia miteny fa manana 50 anaovana an'ilay convocation des électeurs zay mifanetra amin'ny tetiandro zay ataony seny. De eo zany tsy miteny izy hoe tsy maintsy oviana ilay tetiandro de anaovana an'ilay convocation des électeurs zany iny mazava iny 90 fa ny anaovany seny an'ilay proposition zany tsy voateny eo fa ny azonay tenenina dia hiezaka zay eto anivon'ny seny rehefa vita daholo ny fandiniana makasika ny tenentsika teo ny fifidianana ny venitanana ny fandiniana makasika ny tetibola ny rehetrarehetra dia ampafantatra atsika ny tetiandro ary eto ania zany de mbola sosikevitra no alefanay any amin'ny gouvernement de fa mampafantarinay ianareo zany a amin'ny fotoana zay mampety an'izay zavatra zay. Isan'ireo fepetra mbola tsy vory ahafahana miroso amin'ireo dingana hafa amin'ny fanomanana ny fifidianana ny mahakasika ny tetibola ilaina amin'izany.
manodidina ny 50 miliara ariary raha ny voalazan'ny tetibolam-panjakana 13.7 saingy tombana nisionio tokony avo 8 no ilaina. Ireo mpamatsiha vola rahateo efa nanamarika fa tsy ara-bola ihany no ahafahan'izy ireo mitondra fanampiana. Avo ihany koa ny teninay fa tsy maintsy ho atao izay fomba rehetra ahitana ny tetibola ho anaovana an'io a fifidianana io. Resaka tetibola moa zany no atao eto dia mazava ho azy satria ny seny tsy hoe manana tetibola fa tsy maintsy mifampiresaka izy amin'ny a fitondram-panjakana sy ny zay a mpiray nomonantoka zay vonona andray anjara amin'izany a famasina ny fifidianana zany. Araka ny tombana dia tokony ho tanterahana eo anelanelan'ny 5 novambra hatramin'ny 5 desambra eo ny fifidianana ho an'ny filoham-pirenena. Efa nankatoavin'ny filankevitry ny ministra ny alarobia teo ny fangatahan'ny seny hiantsoana ireo sehatra iraisam-pirenena sy firaisam-pirenena amin'ny fanatevenana ny fanaraha-maso ny fifidianana. Andeha anaraka doka aloha isika mialohan'ny anoizana ny fampalalam-baovao. Araka ny vaovao renay dia hiakatra fitsarana indray ity ministra teo aloha ity ny 7 febroary izao ka ilay raharaha nitory an'ilay mpandraharaha malagasy Ravatomanga Mamy azy no atrehany amin'izay. Raharaha momba ny fijoroana vahaolombelona mandainga tamina raharaha tany amin'ny PNF Paris ka nahazon'ny Roly Mercia mandat de depôt Eritaona. Nanamafy ny fisian'ny fiatrehan'ny Roly Mercia ny fitsarana amin'ny 7 febroary ny mpisolovava azy Maître Eric Rafilson tamin'ny antso antarobia ny fanaovanay hoarantsika hatrany ity raharaha ity. Lafim-baovao hafa kosa vinavinaina anomevana ny fifonona ny rivo-doza ny fepetra andranomasina sy ny any amin'ny atmosfera amin'ny herinandro ny 6 hatramin'ny 20 febroary araka ny fohibe mpamantatra ny mety toetry ny andro. Distrika maro no entanina anaraka akaiky ny fivoaran'ny rivo-doza any amin'ny morotsiraka andrefana sy atsinanan'ny Madagasikara. Fanampim-baovao. Tsy misy ny rivo-doza atahorana ahakasika an'i Madagasikara hatramin'ny 5 janoary hoy ny sampanam-paminavinany mitotoetry ny andro omaly tao anatin'ny tatitra iray. Manomboka ny 6 febroary hatramin'ny 20 febroary kosa no tsikaritra fa anomevana ny fifononan'ny rivo-doza any amin'ny lakandranon'ny Mozambika sy ny ranomasimbe indianina ny fepetra andranomasina sy ny atmosfera. Isy fanahina kely ihany ho an'ny Madagasikara raha nivinan'ny sampanam-pamantatra ny metotoetry ny andro hatrany. Distrika marino izany no ilazana anara-maso ny fivoaran'ny toetry ny andro. Eo ireo distrika ao amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Alaotramangoro, Atsinana sy Menabe. Eo ihany koa ny distrika ny Mandritsara, Nosivarika, Mananjary, Manakara, Ifanadina, Besalampy, Maintirano, ny distrika ny Morafenibe, Antsalovo, Morombe, Toliara, Betukatsimo, Ampani, ny distrika ny Beroro, Ankazoabo Atsimo ary Sakara. Karana tamin'ny fomba ofisialy androany ivitoerana fandrindrana ny asa vonjimaika ao amin'ny BNGRC, biraom-pirenena ho an'ny fitantanana ny loza sy ny tandindondoza. Afa-po tamin'izany ny firenena mikiambana izay isan'ny mpanohana antsika amin'ny fiatrehana ny loza sy ny tandindondoza. Namporisika ny fitondrana malagasy sy ny solotena maharitry ny firenena mikiambana eto amintsika ny ampiasana fitaovam-pitaterana toy ny helikoptera any amin'ireo toerana saro-dalana indrindra toa ny Ikongo sy Befotaka ary ireo toerana tratry ny tsy fampian-tsakafo vokatry ny fiovan'ny toetry ny andro. Andrilaina Andriamasy sy Doda Razanjato. Ho fandrindrana mahomby ny asa sy ny fampiasana ny loharanon-karena ary ho famaliana aingana sy mety amin'ny krizy misy miseho. Ireo no tena ho andraikitry ny ivitoerana fandrindrana ny asa vonjimaiky ao amin'ny BNGRC, biraom-pirenena ho an'ny fitantanana ny loza sy tandindondoza, izay notokanana tampon'ny ofisialy androany. Namahatsiarabola ity ivitoerana ity ny governemanta malagasy sy ireo mpiara-monantoka iraisam-pirenena dia ny firenena mikambana tamin'ny alalan'ny PAM, fandaranasa maneran-tany ho an'ny sakafo sy ny PNUD, fandaranasa ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana. Madagasikara subit
les conséquences du changement climatique et on voit que des catastrophes qui auraient pu passer de façon anodine sont créées de plus en plus de dégâts. Donc il est très important d'avoir un centre opérationnel qui puisse anticiper, répondre, mais également suivre. Et donc dans ce sens, avoir un centre opérationnel qui a cette capacité justement de suivi de bout en bout, depuis l'anticipation, la préparation, la réponse et le suivi, ne fait que renforcer les capacités de coordination, non seulement du gouvernement à travers ses entités, mais également la capacité de coordination avec les partenaires, que ces partenaires soient de la société civile, du secteur privé ou même de la communauté internationale. Anamour ni fanaisana fanapakivt si fandindran ar fampiasana loran-karena tondro fanampiana maro samihafa ity fitoerany ity. Fitaovana sisa no tsy dia ampy ho an'i BNGRC. Nanaporofo izany ny fangatahan'ny mpandrina maharitra ny firenena mikambana eto Madagasikara, Isa Sanogo, anatry ny lahateniny ny tokony ampiasan'ny fanjakana malagasy fitaovam-pitaterana toy ny helikoptera any amin'ireo toerana saro-dalana toa ny Kongo sy Befotaka ary distrika maromaro manerana ny nosy izay mbola mizaka ny tsy fampitsakafo vokatry ny rivotoza. Tsy nisy valy ny avy tamin'ireo tompo ndraiky mpanjakana ny atrika ny lanonana izay nitarian'ny praime ministra lehibe ny governemanta nefa izany. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androan'ny governoan'ny banky fohiben'i Madagasikara vaovao Aivo Andrianarivelo nandritra ny lanonam-pitsarana natao teny amin'ny fitsarana tampony manampahaizana manokana momba ny marché des capitaux. Ity governora vaovao ity nandimby an'i Henri Rabarjon. Ity governoan'ny banky fohibe vaovao ity izay efa nisolotena firenena 20 aty Afrika tao amin'ny filankevi-pitantana mitahirim-bola iraisan'ny firenena ihany koa, nanomboka ny volana novambra 2020 hatramin'ny volana oktobra 2020. Nizara ny laharam-pahamehana amin'ny fanaharenany toekarena eto Madagasikara ny governoran'ny banky fohibe vaovao Aivo Andrianarivelo androany ary oany andininy makasika izay vana ny fahalatsahany ariary akaiky mihitsy ny laharam-pahamehanantsika amin'izao fotoana izao dia fitrondrotany vidim-piainana koa dia tsy maintsy olobanjinina akaiky na azahoana miatrika azy. Dia izay moa ny tena marina fa rehefa mandray fitenenana ohatra izao voalohany dia tsy atao betsaka fa mamatotra ny teny io zay sy ny fomba fitenenana ka dia iaraiasika dia ho hitanareo ny vokatra. Misaotra indrindra tompo. Anaraka dokam-barotra vetivety indray ary isika. Tsika hatrany ary ny fampahalalam-baovao ho fanatsarany serasera sy fifandraisana entin'ny Telma dia nanapa-kevitra niditra ao anatin'ny tetikasa To Africa isika, tetikasa ampiasana kabla matanjaka izay tarihana any ambanin'ny ranomasina ka ampifandray antsika amin'izao tontolo izao ho ao amin'ny petite plage ao Amborovy Mahajanga no idirana izany. Antony isian'ny fanelingelinana ao anatin'ny andro vitsivitsy an'ireo mpiandrika sy mpampiasa ny ranomasina ary ny torapasiky petite plage. Fanadiadiana dokavaritra. To Africa, tetikasa goavana fametrana kabla sous-marin fibre optique any andranomasina ho any Afrika sy Eropa ary Moyen-Orient. Anatsarana ny connexion eto Afrika izany ka tafiditra anatin'izany isika eto Madagasikara. Betsaka ireo tombontsoa hiatsara ny connexion hitondra fampandrosoana ho antsika eto Madagasikara, indrindra ny fifandraisana ny asam-panjakana. Noho izany dia isy asa tao eny amin'ny petite plage ao Amborovy Mahajanga amin'ity fiandohan'ny volana febroary ity. Isy faritra hiasana izay ho fefena ka mangataka fiaraha-miasa mponina ny Telma. Isy faritra izany eny faritra kely izay ho fefenay dia izay zany mba hoe fampahafantarana anareo mponina fa ny faritra io dia tsy tokony hidirana mba hisoroana ny loza mety hitranga raha ohatra hoe misy miditra ao a dia manakorotana an'la chantier. Dia izay moa izany ny ekipanay ihany a efa manentana ny mponina any a sady mametraka affichage. Dia le tetikasa io izany a eto Madagasikara aloha izany le ao Mahajanga dia mandritra ny 5 andro izany izy io a farafabetsany. Dia isan'andro izany a rehefa misy an'ilay asa dia mipetraka ilay fefy a fa vao vita ny asa izany a dia sorona ny fefy a dia afaka mandeha tsara eo ny olona rehetra dia ny ampitsiny iny a verina petraka ny fefy rehefa manomboka indray ny asa dia mitohy ohatr'izay hatrany hatrany.
Ho voakasika manokana koa ireo olona mivelona eny amin'ny petite plage toa andro mpivarotra mampiasa elobe sy ireo misy eny an-toerana. Efa nijery azy ireny ny telma indrindra fa ny ara-tsosialy sy ny fanentanana azy ireo. Ho voelingelona mandritry ny asa fampidiron'ity kabla sous-marin ity koa ireo mpiandrika sy ireo samby vezivezy manodidina petite plage ao Amborvy. Ny etape voalohany, dingana voalohany amin'izay aloha izany a, dia isy samby kely na barge hipetraka 500 metres miala ny plage izany izy io a. Dia isy faritra izany manaraka an'ilay barge misy bouée. Le bouée izany a hitsingevana eo ambonin'ny rano, lavalava eo amin'ilay ambonin'ny rano eo izy a. Dia io faritra io izany no toerana hiasana. Dia izany hoe tsy tokony hisy sambo a na mpandeha an-dranomasina mandingana eo amin'ilay faritra fa kosa afaka mihodidina an'ilay barge ilay olona raha mila mandeha ary amin'ny côté ilany. Dia avy eo izany izay aloha dingana voalohany a ilay fitaritana an'ilay kabla eo amin'ny petite plage, fa ny dingana faharoa indray a le samby kely io izany a hitarika an'ilay kabla indray a ho any amin'ny 7,7 kilometra miala an'ilay toerana teo indray a any an-dranomasina izany mahitsy amin'ny ranomasina iny. Dia isy vedety anankiroa indray amin'ny côté avia sy avanana izany a ilaza an'izay sambo manantona hoe misy an'izao tetika asa izao, misy an'izao asa izao etsy aloloha kely etsy a, fa mba miodina lalana kely tsy miodina ho izany fa miodidina lalana izany le sambo a sy izay mampiasa an'ny ranomasina izany amin'ny fotoana io. Dia rehefa vita izay a dia tonga amin'ny dingana fahatelo, isy sambo lehibe amin'izay izany a ho avy eo amin'ny Mahatsanga eo. Le sambo lehibe io ilay nitarika an'ilay kabla sous-marin avy any Afrika izany. Dia ho atambatra eo amin'ny point io izany a le kabla nitaritina avy teo Amborvy a sy le kabla avy any Afrika. Dia mazava ho azy mbola mijanona ihany ilay vedety a mijery an'ilay manodidina sy miteny hoe miodidina traizinareo a revo te andalo eo amin'ny faritra io. Na izany aza dia tsy hisy voka-dratsy amin'ny fanjonoana izany satria mavesatra ilay kabla ka ho tototra nyfasika avy hatrany. Ametrahana kahie andraisan'ireo fitaraina an'izay teanao izany ihany koa any amin'ny fokontany maro any an-toerana toy ny ao Amborvy, Tsaramandroso ambany, Mahavoky atsimo, Mahavoky avaratra, Manga, Mahajanga ville ary ny any amin'ny kominina ambonivohitry Mahajanga. Manantena fiarahamasina mirehitra ny telma mba hanatsara ny fifandraisana ao ampiasaintsika eto Madagasikara. Any ivelany tonga mialotany Ukraina ny alakamisy teo ny tafa tamin'ny filo Volodymyr Zelensky ny filohan'ny voamira eropeana niaraka tamin'ireo komisera eo anivon'ny vondrona eropeana. Ny fampidinika mialoha alohan'ny fivorian'ireo firenena 70 ao Ukraina androany zoma nangataka ny anapiana ny sazy ho an'ny Rosia ny filo ukrainianina. Nambarany avy amin'ny vondrona eropeana fa ilatsaka amin'ny 24 febroary singeritaona voalohan'ny ady ny sazy 50 ho an'ny Rosia. Fanambaovao. Une visite hautement symbolique pour souligner. Efa ny alakamisy teo no tonga tany Ukraina ny filohan'ny voamira eropeana sy ireo komisera 50 ny tafa nivantana tamin'ny filoha ukrainiana sy ny governemanta voatoatin'ny fifampiresana ny fanamafisana ny fifandraisana sy ho mariky ny fanohanana ho hitan'izao tontolo izao. Tanterahana androany zoma ny fivoriana an-tampony iraisan'ny vondrona eropeana sy Ukraina samban'ny vondrona nanatanteraka fivoriana lehibe amin'ny toerana mbola isian'ny ady. Nangatan'ny filoha Volodymyr Zelensky ny ampitomboana ny sazy ho an'ny Rosia nandritra ny lahateniny no namaly izany ny filohan'ny voamira eropeana. Isy indray ny famerana vaovao ny vidin'ny farany ambony amin'ny solika rosiana fepetra raisina iarahana amin'ny G7 hatrany amin'ny 24 febroary tsingerintaona voalohany nanomboan'ny ady no eritreretina andatsahana ny sazy 50 ho an'ny Rosia araka ny nambarany. Isany natsidika ihany koa ny idiran'ny Ukraina ao anatin'ny vondrona, eo ihany koa ny mbola fitohizan'ny fanampiana an'ity firenena anady ity. Hatramin'ny nanomboan'ny disadisa mitentina 40 miliara euro ny volana rotsaka ho an'ny Ukraina, 20 miliara tamin'izany no an'ny tafika, ny 30 miliara ho an'ny sehatry ny maha olona sy ny kirakiram-bola, 10 miliara kosa nomena an'ireo firenena mandray ireo mpitsopinenana ukrainianina vokatry ny ady.
Ny fanindry andalana tamin'ny fankalazan'i Rosia ny fandresena sovietika tao Stalingrad, iny fivoriana voalohany tao Ukraine ny alakamisy. Namoaka ny tatry ny fanadihadiana nataony mahakasika ny fanararaotana ara-nofo atao amin'ireo zazatsy ampitaona ny fikambanana tsy miankina Rete Labuzo, tranga maherin'ny efajato no mahavoasaringotra piretra katolika ao Italia iray ity fanadihadiana natao tao anatin'ny 8 taona ity, nalefa any amin'ireo manam-pahefana italiana ny valin'ny tatitra mba hahafahana manomboka fanadihadiana mahaleo tena tanteraka, hoy ny tomponandraikitry ny ONG. Ny tsy fisian'ireo antotanisa ofisialy sy fikaroana marina mahakasika ny resaka herisetra ara-nofo mianjady amin'ireo zazatsy ampitaona ao Italia dia niroso tamin'ny fanadihadiana tato anatin'ny 8 taona izao ny ONG Rete Labuzo. Omalina nivoaka ny tatitra ity fanadihadiana ity, isan'ny nanaitra ny filazan'ny ONG fa tranga manodidina ny 700 any ho any dia natao nampirehitra katolika avokoa. Aina ho mbola mivoatra lavitra ny isa voangina raha nitrangana fanararaotana misy ao Italia, hoy ny fanazavan'ireo tomponandraikitry ny ONG. Loahevitra manahirana kosa ny firesahana zava-misy manodidina ny fanararaotana ara-nofo ary tsy sahy loatra miditra amin'ny fanenjehana ireo heverina ho tomponantoka ireo ambaratongam-pahefana italianina, hoy ny tonian-dahatsoratry ny gazety iray any an-toerana. Ny taona 1950 no efa nangataka anokafana fanadihadiana mahaleo tena mifandray amin'ireo trangana herisetra ara-nofo atao amin'ireo zazatsy ampitaona ao Italia ny ONU. Tsy mbola mivoatra ny zava-misy any amin'ity firenena ity ho hiatrany ny ONG Rete Labuzo, isan'ireo nangataka ny tondrana ny tranga hodinihan'ireo parlementera eoropeana ihany koa ny ECA Global, vondriny iraisam-pirenena miady amin'ny fanararaotana ara-nofo eo anivon'ny eglizy. Tsy mbola nanao ny heviny mahakasika ity valin'ny fanadihadiana avy amin'ny fikambanana tsy miankina Rete Labuzo ity Vatican atreto. Any Zimbabwe nankatoavin'ireo antemin'ny raroa ny lalàna mifehy ireo fikambanana tsy miankina sy fiarahamonim-pirenena volana vitsy alohan'ny fifidianana. Voalala ny fidiran'ireo sehatra ireo amin'ny raharaha politika ary isan'ny tantana azy ireo ny fanjakana. Fanapahan-kevitra ilaina izany, hoy ny ministry ny fitsarana, ahafahana manatsara ny fitantanana sy fandraisana andraikitra ary ahitana ihany koa ny fangaraharana izy ireo. Miteraka resabe ny lalàna nankatoavin'ny antenimiera rotonda tao Zimbabwe mahakasika ny fifehezana ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana sy ireo fiarahamonim-pirenena. Lalàna manonona ireo sazy mafy miandry ireo sehatra voakasika sy ny anjara andraikitry ny fanjakana manoloana azy ireo. Volana vitsy sy mialohan'ny anatanterahana ireo fifidianana no izao lany izao ity lalàna ity, miandry ny fankatoavan'ny filoham-pirenena sisa dia hiatra. Maro ireo vondrona mpiaro sy antoko politika mpanohitra no mitorika ny fanenjehan'ny fanjakana ny fanehoan-kevitra mitsikera azy ireo. Mandrara ireo fikambanana mpanao asa soa sy fiarahamonim-pirenena isehatra amin'ny politika sy manome fahefana ny fanjakana hiditra an-tsehatra amin'ny fitantanana sy ny fanovana anatiny ary ny famatsiam-bola ny lalàna. Sazy heritaona an-tranomaizina no miandry ireo izay mandika izany, miampy ny fanakatonana tanteraka ny fikambanana. Ilaina ity lalàna ity, hoy ny ministry ny fitsarana, ahafahana manatsara ny fitantanana, ny fandraisana andraikitra ary ny fangaraharan'ireo fikambanana mpanao asa soa. Nambarany fa misy amin'izy ireo no mamatsy vola antoko sy kandida. Tsy tian'ny fanjakana ny ahita fikambanana tsy miankina atao fialokalofana amin'ny alatra na fanodikodinam-bola na famotsiam-bola, indrindra ny andraisan'izy ireo anjara amin'ny raharaha politika. Araka ny olona Morgan Komichi, any senatera mpanohitra sy nanohitra ity lalàna ity fa tsy mitombona izao, no marihany fa mitondra tantsoroka ara-pahasalamana eo amin'ny lafiny fanabeazana sy ara-tsakafo ireo ONG ireo. I Zimbabwe rahateo izy tsy manana toekarena afaka hamerina ny mponina iray manontolo. Izao kosa isika dia naraka ny vinany mitotoetry ny andro maniry ampitso sabotsy 4 Febroary. Anomboana izay meteo izay ary any amin'ny tapany avaratry ny nosy, isy oram-baratra any amin'ny faritra Diana sy Sava 5.0 degré celsius hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana.
Ho toy izay ihany koa any amin'ny faritra Boeny Sofia Melaky ary ny faritra Betsiboka isy ny orambaratra raika amby roapolo degré Celsius hatramin'ny roa amby telopolo degré Celsius ny maripana voavinaviny. Anorana any Alaotra Mangory sy ny faritra Atsinanana ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Analanjirofo valo ambin'ny folo degré Celsius hatramin'ny roa amby telopolo degré Celsius ny maripana. Anorambaratra aty amin'ny faritra Analamanga sy ny faritra Vakinakaratra ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro any Bongolava sy Itasy telo ambin'ny folo degré Celsius hatramin'ny fito amby roapolo degré Celsius ny maripana. Misy ihany koa ny orambaratra ho an'ny faritra Amorony Mania, Matsiatra Ambony, Iorombe, Vatovavy, ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana dimy ambin'ny folo degré Celsius hatramin'ny sivy amby roapolo degré Celsius ny maripana. Anorambaratra any Menabe ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro an'ny faritra Atsimo Andrefana, Androy ary ny faritra Anosy raika amby roapolo degré Celsius hatramin'ny roa amby telopolo degré Celsius ny maripana. Ny farana ihany koa tompoklasy tompokovavy ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pifafindrary tompoklasy tompokovavy. Nu rășes, iana trăis. Bola ce colua te tu merge, trăuie anu se naranan. Si menam tam zan uprim. Investise dans une valeur sûre. Choisissez uprim, alev na venir. Sanjiba Telma, des actualités uniques, dynamiques et. Ma désatol la manul chanau irwe tana azwant kasi murendinjawam. Tolondulé, galvabak, tuile siam. Am luxe refizeți avanoazi. Matez Atoll, ou amni fanurenana maharcha si matez amni viden tenanra. Une aide au constat, au remorquage et même un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Eh oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix.